vos arms. Sauvez-vous! Sauvez-vous, mes colons! C'est de chance! Shalom. Asaiko indray ianao anokana ora iray arahantsika eto anatin'ny famerenana ny fandaharana stand-out arahinao rehefa alahady izao eto amin'ny TV Plus Madagascar amin'ny sivy ora maraina. Dia tamin'ny herinandro iny isika nanaraka fideranan'Andriamanitra. Teo ihany koa mbola nisy fideranan'Andriamanitra narahantsika nentina nanokatra ny fiarahantsika tato anatin'ny fandaharana. Fa kosa anaraka ny fitin'ny fitsoana vavolombelon'ny Jacques isika amin'ny tian'io ity izay ony fotoana efa nomeko nandritra ny herinandro iny hoe aza dinoana amin'ny alahady ho avy izao amin'ny sivy ora fa ho arahanao manontolo ao amin'ny famerenana ny fitsoana vavolombelon'ny Jacques. Iza moa Jacques? Mpanompon'Andriamanitra iray
zanak izy an ary ankehitriny kosa izy dia iray. Tao anatin'ny tarika Freedom Journey nisy azy tany amin'ny fotoana tany aloha tany an, tamin'izy mbola tsy nandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjin'ny fiainany. Rehefa tena resy lahatra nefa izy dia nanapa-kevitra ny anapaka tanteraka an'izay hoe fiarahany mihira tamin'ny rain'izay an, ary nanangana ny groupe Aky ny Fahazavana. Dia aleo tonga dia izy nasaintsika mitantara misimisy kokoa mikasika an'izay hoe inona na resy lahatra anazy anaratiany tompo izay. La Bible nous a enseigné qu'un jour, le monde prendra fin dans les flammes. Era pas si grave, c'est juste que mes rapports n'ont pas mûri. Azamandrenya jolava fatapao groupe zay izy taloha groupe Freedom za tamin'izany fa zao izy efa manao evangelika ary no niantsony Jesosy manambady aman-janaka telo lany zanaka. Mahafinaritra e, mahafinaritra ary nahitana tsirony manao mozika zany. Fa tamin'izany moa matoa ianao manao mozika profane zany dia sady hoe hitadiavanao vola le izy no laza koa zany mi-compte be le laza ao anatin'le izy. Dia niainana le izy, niainana dia amin'ny akapobeany le izy hirampitiavana zany tena nivoizina tao anatin'le hoe Freedom Ja tamin'izany. Fa rehefa mifoazin'i Jesosy dia niala tao amin'ilay groupe mihitsy zany nangataka tsodrano tamin'ny papanay tamin'izany hoe mbola velona izy tamin'izay dia alo mihitsy za satria tsy mitovy mihitsy zany le manomboka mifandona izay mianaka indraindray amin'ilay zavatra tao. Dia izany efa hivatra amin'izay no ohatrany hoe efa linalina ihany tamin'ny resaka fivavahana fa izy moa no nitarika an'ilay groupe dia nanampinampy an'azy tao. Raha mandinika angamba nareo tany anaty Freedom Ja tsy dia miseho loatra ahy satria izay mihitsy zany ilay objectivako tamin'ilay izy. Anaky isika indray andro izay hoe hiaraky isika mandraky izay dezay ifampizara fanany ifanomeko lay azavana dezay dia rehefa tao anaty Freedom Ja tena tenateny moa dia nisy fotoana zany hoe andehandeha re dia nanandranandrana nanao R&B tamin'izany nanao rap dia nandehandeha teny le clip nandehandeha kely fa hita hoe tsy sitrapon'Andriamanitra le izy dia misy blocage foana zany zay ny tamin'izany zay zany izy raha hoe akapobeany. Sahatra mbola kely dia miaraka amin'ilay mpiraitanana eo zany dia efa vinavinako tamin'izany hoe zany dia anao mopera dia mienomeno an'ilay liturgie tany am-piangonana tamin'izany dia maka biscuit dia mampandray an'ilay ankizy teo hifonana amin'ny tompo moa raha tsy nety. Fa tamin'izany zany tena dia efa natsiaro hoe ohatrany hoe voantso manokana ho amin'ilay fivavahana. Dia rehefa nandeha teny ny fotoana dia nanoratra hira mamorikira satria izaho ihany moa mamorona an'ilay hira. Tena maro moa zany tsy mamorona fa any an-danitra mamorona fa izany manoratra azy. Dia aingakaingana kokoa zany manoratra hira evangelika noho ny hira tsotra. Dia nanomboka teo dia ohatrany hoe matsiaro maheno maminy koa zany nanandrana ny hiram-pivavahana tao anatin'izay fotoana izay niditra korala. Tamin'izany nanao korala dia naheno tsirony be tany amin'ilay korala zany hoe hafa mihitsy tsy ratsy akory ilay mozika taloha fa tsy izay no nitsony tompo anazy zany dia eniko hoe hafa mihitsy ilay midera an'Andriamanitra.
amnira na dia hoe samy iray ihany ary nataoko fahafa mihitsy zany le tira fiterana dia tira tsotra zany dia zay no natonga na tena hoe resy lahatra hoe andeha tena hifantoka bebe amin'ity asan'andriamanitra ity dia toute façon teny jesosy hoe tsy nareo izy ny fidy anafa zany ny fidy anareo dia efa soan'ny tompo zany zay dia nikeko ampitiavana moa mahafinaritra le izy Tanana freedom tsana nomboka 2000 tao anatin'izay nefa nanaovako an'izay freedom tsa zay a efa nanomboka nananana an'le hoe groupe ny akoho fahazavana izay tao mpianarana tamin'izany tao amin'ny LTC dia sabaka foana zany teo sabaka foana dia hitako hoe misy napisy olana kely any le izy satria indraindray misy zavatra ataony groupe freedom tsa ohatra tany Antsirabe dia zany efa na manao zavatra koa aty amin'ilay evangelika dia lasa hitako hoe somary napisy problème kely zany le izy zany hoe tena marina zany ny arakaraka ny fotoana nanaovako andreo fa le freedom jany no somary ny songadina kokoa satria le freedom jany nanao matraka azy manao spectacle foana fa le evangelika zany tany am-piangonana foana ny nanao tamin'izany dia fa ny arakaraka iny fa ny tena nyjanonako tsy nanaovako tsony an'le freedom jany zany nanomboka 2008 erotona talohanina faty an'ny papanay dia teo any nanomboka ny janona dia mifantoka betsaka tamin'ilay resaka hira fiderana hatramin'izao hatrany tena tsorona aloha fa problème be mihitsy tamin'izany ary hitako hoe tampoka be aminazy le fanapa-kevitra andraisiko dia somary nyfandony zay mianaka fa rehefa nanao forsina kely a tamin'le izy dia hitany teny any le izy dia avy eo izy nitsodrano ary hoe ataovy di mafy ta fa tena problème tamin'ny voalohany mampahery anareo zay mbola ohatr'izay tamin'ilay freedom jazz zany dia rehefa hitan'olona eny an-dalana eny dia fiera be mihitsy ny tena tamin'izany hoe efa manomboka ho stara zany izay le tao anatin'ny saina taloha fa rehefa nandeha le famoazan'ny tompo tao anatin'ilay izy dia milamina be zany le fiainana tsy hoe mandeha ho azy fa fiainana misy fanantenana foana fiainana tsy dia mitadiny ny tenako tsony zany raha hoe hirako a taloha zany tanjona hoe ahoana ny afahana tafavoaka azona vola amin'ity a ampalaza ny tena amin'ity a alasa lavitra ny tena amin'ity fa zao zany ianao tena hoe mitady zay mivoninahitra nla naniraka anao zany dia tsy dia indraindray ary sadaketra ihany rehefa manao zavatra reny any am-piangonana na amina toerana voatokana ao amin'ireny zany dia rehefa le mitehaka ny olona dia indraindray tena tenena mihitsy hoe aza zay ny tiafana zany hoe le fiainana zany misy fiovana be tena misy fiovana be le izy dia feno fanetretena ny zavatra tena mahafinaritra zany dia ohatrany hoe lasa tsotra lalandavy ianao eny tena le fiainana amin'ny akapobeany mihitsy zany hoe tsy maintsy misy ny ady isan-karazany a fa zay ny tenake lasa ohatrany hoe manana fanantenana foana ianao tsy matahotra zany ianao hoe ah dia vanjatsirivo indray hoy ny vary mandeha ho azy io satria ohatraohatran'izay zany le fiainana miaraka amin'ny tompo e fa raha tany anatin'le profanina zay zany dia tsy maintsy mieritreritra hoe aa akarina indray zany ny vidina be hidiranao atsamomanitra ohatra satria mialafo ny fiainana ohatraohatran'izay le izy
mantsy a mpanompon'Andriamanitra filazantsara foana na tsy mitoriteny ary ary zay mihitsy zany lay tanjon'ny tompo hoe any amin'ny timoty any izay hoe aoka fianarana ho any mino ianao izy izy dia tsindrino hoe any amin'ny fitondratena zany hoe raha ohatra zany ka hitoriteny foana ianao dia mety leo lay olona fa na ny fitondratena anao na ny fihetsika eo zany a dia fahafahan'ny olona mamantatra hoe mpanompon'Andriamanitra ianao enjanahina aloha ilay niova tao anatin'ilay satria ilay namana tamin'izany mbola hoe ah raha ialahy ve lesy ny lasa mpivavaka isy mpanota ntsony ohatraohatran'izay zany lay dia indraindray miaritra eny ny tena zany miaritraritra kely kapokapoka majinijinika zanatsipika moa ilay filazantsika azy amin'ny resaka fanesoana amin'ny resaka fandrabirabiana indraindray misy ohatran'izany ary ny tena sarotra amin'ilay izy amin'ny mahatanora ny tena zany a dia ohatrany hoe misy vavabasy miandry anao foana io satria andrasan'ny olona ny fihetsika ao raha vao misy moindy raha zesta kely fotsiny any ampiasana ohatra dia efa ohatr'izany raha vao misy zavatra kely fotsiny a mety mivoana ny fijerin'ny olona anao mampanompon'Andriamanitra anao dia tena lasa ohatran'ny zavatra ngeza be mihitsy iny dia indraindray ary lasa ohatrany hoe ianao no lasa fitenenan-dratsy ny anaran'Andriamanitra aveo hoe zany ve mba mpivavaka zany ve mpitory zany ve naohatran'izao ka sarotra lay izy sarotra miaina amin'ilay izy indrindrindra mahatanora ny tena fa entina mbavaka foana zany e entina mbavaka foana tokony o varina fa mandalo anyzao fiainany zaho aza manjeny andro lava fatako ao ny hevitra any fotoana de miserana tsy azonao felano aminaho tsy sosy tompo efa maiky tsara izao tontolo izaho zava-dehibe ny manompo an'Andriamanitra za zany efa mananjanaka dia toto fahasoana zay zany tsy dia tezaina tamin'ny fomba kristianna fa tsy nampidirina lalina loatra tao anatina fivavahana fa efa antso ilay izy dia rehefa tia fara amin'izay zany ianao mahatsapa an'ilay izy a ny fiainana amin'izao gidragidra be tena gidragidra ary ny tanora ny tena ohatrany hoe cible amin'ilay resaka angamba ataoko hoe mahintsy ilay resaka amin'ilay resaka teknôlôjia dia lasa manara roatra ranofo be ny tanora amin'izao ary io tsy ny tanora hoe tsy mivavaka fa na ny tanora any am-piangonana ary fa za zany miantso ny tanora namako a mba ho tonga saina ny antony tsy ny fahafatesana tsy mifidy taona tsy mifidy fotoana tsy mifidy toerana fa afaka maty daholo ny olona rehetrarehetra afaka maty anatin'ny fahotana tenaandriamanitra moa milaza hoe raha ohatra ozy izy ka maty anatin'ny fahotana ianao dia tsy tsaroana zany lay soa vitanao a fa iny asanao farany iny tsaroana raha mibebaka ianao a dia tsy tsaroana ny raha tsy vitanao fa lay fibebahanao farany iny tsaroana mampirisika alohan'ny tanora zany mba hifo amin'izay tsy taraiky loatra atao anatin'n'ity rendrarendram-piainany ity ke fa mandalo ny atanorana fa mandalo koa lay fiainany ity dia ho an'ny ray aman-dreny a zaro amin'ny lalana tokony alehan'ny zaza fa na dia lehibe ary izy ozy izy ny tenin'Andriamanitra dia tsy ala amin'izany izy dia mampirisika anareo ray aman-dreny zany tsy ho reraka mihitsy amin'ireny zaza ireny fa mandray ireny ka mandray ireny tena mandray ireny zaza ireny ary ny zavatra toronao an'ireny a tena miraikitra ao anatin'ny sainy dia ho an'ny zanaka koa satria efa zanaka ny tena dia mba meno teny ray aman-dreny satria baikon'Andriamanitra mihitsy ny zavatra zany hoe manajany raisy reninao dia aza manao izay mampalahelo ny rainao na ny reninao tenin'Andriamanitra zany zany hoe na mety tsy maharaka la dada sineny fa ianao mety maharaka kokoa mitelefonina ohatra an'izao fa ny zavatra rehetra tsy teo ianao a tsy nahazo an-dreny raha tsy ireo ray aman-drendray dia no ny teniny indrindrindra miresaka fivavahana ohatran'izay zany fa zay ihany sisa mibalizinyity izao tontolo izao ity dia raha hitsidika amin'ny madagasikara dia zay ihany indraindray mantsy tsika tena variana mifamimetsiny eto mifamimetsiny fa ny tena marina isika mihitsy mila miavana amin'Andriamanitra dia mivany zavatra rehetrarehetra aza mianatsiny hoe mpitondra hoe mpanohatra hoe tsy haiko hoe be dabe azafady raha miteny an'izay kely ahako fa ka sosialna mantsy izay fa isika rehetra mihitsy ny mila miavana amin'Andriamanitra aloha dia rehefa miavana amin'Andriamanitra tsika dia izy mahay mandamina ny zavatra rehetra zanak'Andriamanitra mandraisa fitahiny zanak'Andriamanitra mandraisa fitahiny
soratra kely ho an'ireo namako any anatin'ny fiderananaandriamanitra, tsy mora ny asantsika ary indraindray mampirehare ny asantsika fa za mino fa mitondra ny ositra masin'andriamanitra izany ianao dia ataonao sarobidy ilay izy a, mifampivavaka tsika, mifampahery tsika, izany nitory ny anaran'i Jesosy izany tsy mora fa andao atao ampitiavana dia atao ampiraisankina ilay izy a, tsy asiana elanelantsika fa tena hoe hiara hifampitantana amin'izany fanapariana ny filazantsara aingana, satria akoatra ny toriteny a mihoatra lavitra noho ny toriteny aza ny hira ataontsika, satria ny toriteny mety hoe iny adiny ray iny ihany no heno fa ny hirantsika rehefa ny anaty CD any na anaty klipy any a dia henin'ny olona foana, dia mba mangataka ihany koa zany a mba satria fomba fitenin'ny olona foana hoe raha zavatra evangelika dia kitoto a somary petapeta toko a, indraindray hitan'ny olona hoe evangelika dia avadika ilay olona ny tele a, satria ohatrany hoe tsika zany miaina ao anatin'ilay hoe hoana zavatra ny tompo ity dia zavatra tsotsotra fa tena mangataka zany hoe mba ohatrany fandaniana ataon'ireo mpihira sasan'ireo zany mba ataontsika ao anatin'ilay izy, tena hoe mba me maksimum ho an'i Jesosy tsika mba fahan'ny olona liana amin'ny zavatra ataontsika. Sotra izao olona noforoniko izao a no nataoko ilaza fiderana ho azy ny tenin'Andriamanitra. Zava-dehibe aminazy ny hoe isika no ariny toy ny endriny a, dia ny mahasamihafa antsika olombelona amin'ny biby dia ny fanahy, matoa nomen'Andriamanitra ny fanahiny isika dia afaka mifandray aminazy. Teo ihany koa moa Jesosy Kristy izay nampiavana antsika amin'Andriamanitra, tsy mila sorona intsony rehefa hifandray amin'Andriamanitra satria efa nirahan'i Jesosy Kristy latsaka teo amin'ny hazo fijaliana no ahafahantsika mifanerasera mivantana amin'Andriamanitra. Dia ianao ny tokantranony ihany koa aza raisina kisendrasendra fotsiny hoe manaraka ny fandaharana stand-out ianao amin'nytian'io ity, mbola fotoana izao ahafahanao mandray fanapaha-kevitra raha ohatra hoe mbola tsy resy lahatra ianao hatramin'izay a, dia amin'nytian'io ity dia afaka mandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao ianao, afaka manolotra ny talenta izay nomeny anao a ho fiderana anazy. Tsy voatery akory hoe amin'ny alalan'ny hira ihany ianao no afaka mideran'Andriamanitra fa ohatra hoe raha mpampianatra ianao a, na ihany koa hoe renim-panao asa tanana maro isan-karazany, hosodoko, mozika, afaka entinao misaotra an'Andriamanitra daholo ireny zavatra rehetra izany. Aza miandry fotoana tsony sao a, dia tia no afatra farany eninao hoy ilay hirany namana anankiray izay ihany koa hoe sao ity ny antso farany a horenesinao sao dia ity ny toriteny farany horenesinao, dia tapitra ny toriteny ohatra dia alain'Andriamanitra ny fanahinao, tapitra ny andro iainanao ity ambony tany. Aza miandry fotoana intsony a ary aza mijery manodidina anao hoe ihanona mbola tsy mivavaka, ihanona mbola tsy resy lahatra, dia za ve ny dia hivavaka tsy ho tsarain'ny olona hoe ia ihanona lasa zao na ihanona lasa zao, fa anao sy ny tompo irery any io izy rery mahahitany toe-ponao a, dia raha mandray anazy ianao dia izy no hiaro anao, fa aza mijery manodidina anao zany tsony aza manany andronao akory ary.
I want.
Cheia de alma,
Raioma koa manao any amin'ny tempon'Andriamanitra ianao na ihany koa hoe avy any a na hoe efa omaly asabotsy no nandeha nankany amin'ny tempon'Andriamanitra ny ara ny ombim-bavaka tamin'ireo kristianina dia ampasahivoko anao a fa ny fandarana stand-out ny tapitra treto fanferahanao amin'Andriamanitra afaka tohizanao foana ninina ho ataonao amin'ity anioity a naiza naiza misy anao tsarofa eo anilanao foana jesosy kristy a ary vonina izy anampy anao amin'ny zavatra rehetra izay ataonao a tsy voatery hoe amin'ny olana sedrainao ihany akory izy no afaka maneho ny voninahiny fa eny fa na ao anatin'ny fifaliana ary dia afaka miaraka aminao foana izy dia mame fotoananao indray ary rapitso amin'ny efatra ora sasany a eto amin'ny TV plus madagasikara sy ny radio plus zatepoka roa ao anatin'ny fandarana stand-out dia isaoraky feno ny majesty ambatinakanga nampiakanjony tenako a dia ianao ny tokantrany ihany koa isaoraky niaraka tamiko hatramin'ny farany isaorana ihany koa nanatotosany fandaharana sy nampita ny sary sy feo tany tokantrano mamey fotoananao rapitso da iny jesosy sauvez-vous mes colons.